Nagasitraka ny General Picula mitantana ny foibeman indrindra ny ady amin'ny kerena ny CCOK ny ministry ny fiarovam-pirenena ka nanolotra fanevam-pirenena azy no nitoetrany sy ny finiavany manoloana ny adidy amin'ny praitandrazana izay narahana lanonana moa izany. Izany moa dia tamin'ny anaran'ny filoham-pirenena sy ny tafika iray manontolo na ny foloalindahy iray manontolo vola ravoavy. Nandritra ny fandalovan'ny ministry ny fiarovam-pirenena no nanatanterahana ny lanonana nanolorana ny fanevam-pirenena ho an'ny Jeneraly Piculas izay mitantana ny foibe mandrindra ny ady amin'ny kerena ny CCOK. Tamin'ny anaran'ny filoham-pirenena sy ny foloalindahy manontolo no nanolorana izany. Naneho ny fisaorana azy ny ministry ny fiarovam-pirenena amin'ny andraikitra Makadiry Ankina aminy. Nambarany fa tokony alain-tahaka ny toetra sy ny finiavan'ny Jeneraly Piculas amin'ny fiatrehana ny adidy amin'ny praitandrazana. Efa betsaka tokoa ny efa vitany ny eo amin'ny CCOK indrindra ny eo amin'ny plateforme medical zany a, indrindra amin'ny resaka fanisana ny olona na recensement izay tsy mora ny manao an'izany satria noho ny fahalaviratoerana mbola tsy tonga ireo akora samihafa izay hitondrana an'izany fanisana zany a, nefa dia efa hitanareo tao zany fa efa miroso ry zareo ary efa nanomboka miova ara ny fomba anaovana an'izany recensement zany a ampahainga anazy satria commune valo amby dimapolo zay ro izy fa commune valo amby dimapolo no tsy maintsy isaintsika ireo olona be travom-pahasairanana eo amin'ny fanjariana sy fanjariana raha sakafo dia zany fanisana zany zany no mafanganin'izy ireo a ary andraisana fomba fiasa vaovao. Tadio koa fa tsy mipetraka amin'ny recensement fotsiny ake fa ao koa ny fitsaboana ny olona ary misy dokotera miaramila raika ambin'ny folo fanampiny a vo tonga omaly eto Ambovimbe miaraka amin'ireto fiara tsy mataho-dalana natolotry ny andriamatoa prime ministra ampiasain'ny CCOK reto a CCOK izay misa enina ihany koa dia misy manantena zay fa ampandroso ny asa iadisika amin'ny sy fandriam-pahalemana ara-sakafo a ny fisian'izany rehetrarehetra zany. Nankahery ireo miaramila mamita hiraka amin'ny ady amin'ny kereny ministry ny fiarovam-pirenena. Mahatratra 100 mahery ireo miaramila mamita hiraka any amin'ny faritra tsy minosy amin'izao fotoana izao mamonjy ireo praitandrazana hianjadiany ny anoanana. Mizara telo ny andraikitra sahan'izy ireo dia ny fanasana ny mponina ahafahana mamaritra sy mandrindra ny fanampiana. Eo ihany koa ny fizaham-pahasalamana sy ny fitsaboana satria marefo ireo tratra ny kere ary ny fahatelo farany dia ny fitaterana sy fizarana ireo sakafo fanampiana. Ankoatra izay dia manamafy ny fandriam-pahalemana amin'iny faritra iny ireo miaramila. Olana lehibe ny fanatonana ireo tanàna lavidalana ka tsy maintsy ataondireo miaramila dia tongotra. Mahatsapa izany fahasairanana izany ny ministry ny fiarovam-pirenena ny Jeneraly Rakotin'Irina Richard ka tonga nampahery ireo miaramila.